Faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny Watawata Gasy ny tenako. Androany isika dia ndeha hiresadresaka indray ny mahakasika ny tontolon'ny zavakanto. Ka horesahantsika amin'izany ny momba ny mpanakanto Dadi Love izay isan'ny mpanakanto tena manana ny lazany tokoa izany mpanakanto Dadi Love izany raha eto Madagasikara ny resaka indrindra fa any ampitan-dranomasina ary ny ahafantaran'ny besinimaro azy dia ny fivoizany an'izay rythme mafana dia mafana izay ka izany indrindra no horesahana amintsika eto amin'ny Watawata Gasy amin'ity andro androany ity. Fa milohan'izay dia aza adino ny manao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba hahafahana mandravona an'ireny hevitra rehetra ireny hanaovantsika vidéo manaraka eo. Aza adino toraka izany ihany koa mi-like ny vidéo antsika ary aza adino hatrany ny mi-abonner amin'ny chaîne antsika mba hahafahantsika rehetra manaraka tsy tapaka ny vidéo izay alefa misesy eto Watawata Gasy. Toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandry ela isika fa avy hatrany tonga dia vavany. Ndao ary. Raha miresaka ny mpanakanto Dadi Love isika dia ny zavatra tonga ao an-tsaintsika avy hatrany dia ny hoe ny fanaovana any hira izay tena mihetsika dia mihetsika tokoa indrindra indrindra fa ny fanaovany any hira mahakasika ny fitiavana ary isan'ny mpanakanto manome lanja an'izany vehivavy izany ao anatin'ny tononkirany. Ka ny fanontaniana mipetraka amintsika ary dia ny hoe iza tokoa i Dadi Love? Avy aiza i Dadi Love ary ohatry ny ahoana sy ahoana ny toe-piainan'izany Dadi Love izany eny anivon'ny fiarahamonina? Ndao ary horesahana amintsika araky ny fahalalany Watawata Gasy izany Dadi Love izany. Stephen Wilson Hervé Rajaosalama, izay no tena anarany, raha fantatsika amin'ny anarana hoe Dadi Love izy rehefa miaka-tsehatra. Teraky ny 16 novambra 1987, Tao Antsohihy, izay tanàna nahalehibe azy moa izany Antsohihy izany, fa ny tena fiaviany dia avy ao ambanivohitra kelin'i Antsohihy ao, izay tanàna antsoina hoe Ambalian'i Maivarano. Efa manambady no sady manan-janaka telo ny lehilahy amin'izao fotoana izao ary mipetraka any Antananarivo moa izy, izay toerana nisafidiany moa izany mba ahafahany mba ahafahany mivalampatra kokoa amin'ny resaka talentany eo amin'ny zavakanto. Resaka zavakanto ihany moa isika dia. Fantatra fa fony mbola kely i Dadi Love dia efa nilomano tamin'izany resaky ny zavakanto izany ary tany ho any amin'ny taona 2006 tany ho any no niantombohany niditra tamin'izany tontolon'ny zavakanto izany izay mbola nitondra anarana Veve Lamour moa izy tamin'izany tamin'ilay hira mitondra ny lohateny hoe Chérie. Na dia somary mbola kely ara ny fiandohany tamin'izany fa efa naro mpankafy ihany izay hira navoakan'i Dadi Love tamin'izany famoahany hira voalohany izany. Taorian'izay dia niova anarana ho Dadi Love izy ary niaraka nanao fampiaraham-peo tamin'i Big MJ moa izy tamin'izany, izay namoaka ny hira mitondra lohateny hoe Bonne année. Tamin'izany fotoana izany moa samy mbola tsy nalaza izy roalahy na i Big MJ izany na i Dadi Love fa noho ny finamanan'izy ireo efa hatramin'ny ela dia niara-nampiara-peo tamin'izany hira Bonne année izany. Taorian'izay dia namoaka ny rakitsary izay nampitondrainy lohateny hoe Fitiavana i Dadi Love ary nalaza moa izany hiran'i Dadi Love Fitiavana izany, indrindra indrindra fa tamin'iny faritra avaravaratry ny Nosy iny. Tamin'izany fotoana izany moa dia nivoy ny gadona Sega ny tena nahafantaran'ny faritra avaratra iny Dadi Love izay tamin'ilay hirany hoe Milamina sy ny tariny ireny ary ihany koa teo amin'ny resaka hiram-pitiavana izay tena nanamarika an'izany fisian'izany Dadi Love izany. Rehefa samy namoaka ny hirany ihany moa na i Dadi Love na i Big MJ dia taorian'izay nanao fampiaraham-peo indray izy roalahy, izany hoe fampiaraham-peo faharoa izay nampitondrain'izy ireo ny titre hoe Big Love izay tena nalaza tokoa izany hira izany raha tany amin'iny faritra avaratra iny, indrindra fa teo amin'ireo tanora izay niaina tao anatin'ny Love Love Story izay. Nanana ny lazany i Dadi Love raha ny artiste local sy regional tamin'izany fotoana izany fa mbola tsy artiste national anefany izy tamin'io fotoana io ary tamin'izany indrindra i Dadi Love dia mbola niara-niasa tamin'ireo izay namany ankaiky toa an-dry Slim Jah izay isan'ny namolavola an'ity mpanakanto Dadi Love ity raha teo amin'ny sehatry ny zavakanto sy ny famoronan-kira moa izany tamin'izany andro izany. Fa nanomboka ny taona 2011 i Dadi Love dia namoaka any single-ny izay niarahany tamin'i Mada Pro moa izany tamin'izany fotoana izany ilay mitondra ny lohateny hoe Ataovaio. Nanomboka teo i Dadi Love dia nanakoako nanerana an'i Madagasikara ary nipetraka nanomboka teo lazan'izany Dadi Love izany raha teo amin'ny zavakanto malagasy ary ny efa nampiavaka azy ihany moa hatrany am-piandohana ny fahaizany izany mpanakanto Dadi Love izany manao an'itony karazana dihy izay tsy fantapanta-piaviana nefa ny mahavariana ny tanora na ny olon-dehibe aza tena babo amin'izany fahaizan'i Dadi Love mandihy izany. Fa rehefa nataonay tato Amboatawata Gasy ny analyse dia tsapanay fa isany mpanakanto nankafizin'i Dadi Love ny mpanakanto Tsiliva satria Tsiliva koa dia nanana an'izany fahaiza-mandihiny izany ary isany mpanakanto tena nankafizin'i Dadi Love fony izy mbola nanomboka vao nihira izany mpanakanto Tsiliva izany. I mpanakanto Michael Jackson ihany koa dia isany mpanakanto ankafizin'i Dadi Love ary izany indrindra no nanosika an'i Dadi Love nanao an'itony resaka dihy itony izay tena manavanana azy itony. Taorian'iny hira Ataovaio iny dia nipetraka ny lazan'i Dadi Love teto Madagasikara ary izay indrindra no nararaotiny namoaka an'ilay hirany izay nampitondrainy lohateny hoe Noheveriko izay hira tena nafana dia nafana tokoa moa izany hira izany ary be mpankafy raha tany amin'ny faritany. Rehefa nandeha moa ny fotoana dia iny Dadi Love fa namoaka an'iny rakikirany izay izay fantatry ny be sy ny maro ary tena nalaza dia nalaza tokoa izany hira navoakan'i Dadi Love izany. Tsy inona moa izany fa ilay nampitondrainy lohateny hoe Ataoko sonia. Nanomboka tamin'iny hiran'i Dadi Love Ataoko sonia iny no nanamarika an'izany fisian'i Dadi Love izany raha teto Madagasikara ny. resaka satria dia tena nalaza dia nalaza tokoa izany hiran'i Dadi Love ataoko sonia izany ary tsy nisy tsy nankafy an'izany raha mbola Malagasy mandrak'ity ny androany. Ka izay no nahatonga an'i Dadi Love tonga amin'izao toerana izao ary izay ihany koa no nahatonga an'izany Dadi Love izany nalaza manerana ny Nosy sy tany ampitan-dranomasina. Izay sy izay ra tompoko lahy sy tompoko vavy ny mahakasika ny video ntsika amin'ity indray mitoraka ity a! Manasa antsika rehetra hanao commentaire ambanin'ity video ity mba hahafahana mandravona an'ireny hevitra an'ireny rehetra ireny hanaovantsika video manaraka eo. Raha ohatra moa misy izany ny tsy tadidiko tamin'ny mahakasika an'izay mpanankato Dadilove izay dia miangavy isika rehetra mba hanao an'izay ao ambanin'ny commentaire an'ity video ity. Manasa antsika ihany koa hi-like ny video ntsika ary manasa antsika tanan-droa hatrany hi-abonner amin'ny chaîne ntsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay alefanay misesy eto Matamatà Gasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa. Samy misy tantaranazy Ny ratsy ataonao niany io magnaraka fara fô Amarenao mety voasazy Ny aninao Amaregny mety ninahy Tratranao nagnano adalagna zaho ke Aza mamaly ny ratsy Zagnahary eh. Poussé, poussé Salegy ka zavaliagnantosy Azafady, ravady Aza magnano valin-dratsy ady Tsetatseta vita fôninay roe Fanao mi-commande Tsy amerigny intsony za poposy Raha raiky fôngaviako anao Aza ampody aminahy e Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e Aza ampody aminahy e Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e So Miloloha lanitry tsy maintsy ho legny Mandeha tany tsy maintsy ho lavo Tsisy olo parfait haneny Za aza ary agnaminy ny adalako Olo koa mifankatia Tian'olo robatigny e Iake Anao aza magnahy igny fa tsy pody eke Poussé, poussé Salegy ka zavaliagnantosy Azafady, ravady Aza magnano valin-dratsy ady Tsetatseta vita faninay roe Fanao mi-commande Tsy amerigny intsony za poposy Raha raiky fangaviako anao Aza ampody aminahy e Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e Aza ampody aminahy e Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e Yeah, tsisy atakalo anao Hamamiko e Aza ambela raiky fa za tsy tamà Tsetatseta vita faninay roe Fanao mi-commande Tsy amerigny intsony za poposy Fa raha raiky fangatahiko aminao Aza ampody aminahy Aza ampody aminahy Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e Aza ampody aminahy Adalagna vitako regny Za fa niôva taloha fa tsy ava izy Za malilo tsy hagnampody eky e So Daily Sound Proda. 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 Proda.